Enjehan'ny eritreriny. Nosoratan'i Axiel. Hovelominy Anjary Liva. Vanintsoa. Miaraka amin'i Le Mec. Ary Liva. Ary Taina Nantenaina. Roland Ramanantsoa no nandray feo. Anjary Liva no nanantontosa. Andro voalohany. Tena mandreraka koa rangaha ty fitohanan'ny fiara aty an-drenivohitra ity ka. Za zany efa te ho tonga any an-trano mba haka aina fa tena reraky ny asa mihitsy. Soa ihany fa nahazo bus aloha e. Nefa manao vodihazo be isaky ny fijanonana koa izy izany. Ohatray. Iza koa ary ity miantso ity? Ah, Mamisoa, fa misy inona ary? Ndasoa e. Allô? Allô, Dada? Ahoana ry Mamisoa? Efa anaty bus andeha hody aho fa aleo any an-trano miresaka e. Dada, mirehatra ange ny tranontsika e. Maninona tsara? Mirehatra ahoana ny tranontsika e? Eny hoa, miredareda be ny afo amin'izao tsika miresaka izao. Loza marina. Dia efa niantso mpamonjy voina ve nareo? Efa niantso mpamonjy voina mihitsy izay fa mbola tratran'ny fitohanan'ny fiara ao Anosy be hono zareo. Ny tranontsika anefa tena mirehatra be. Fa inona anefa no nampirehatra azy hono e? Tsy haiko fa efa nirehatra be ny trano tamin'izaho sy Neny tonga avy tany amin'i Bebe e. Adinonareo nga ny namono ny afon-tsaribao tao an-dakozia tao e? Tsy adinonay ka. Sady avy ao an'efitranon'i Fenohery ange ny fiatombohan'ny afo hozy izy ny olona nahita voalohany e. Avy ao an'efitranon'i Fenohery hoe e? Inona indray ny hadalana nataon'ny adala tao? Asa fa izy ary mbola tsy nodiko. Nezahanay sy Neny vonoina ihany ny afo fa tsy mety maty intsony. Dia naleonay nitaona an'izay entana azonay navoaka eto an-tokotany. Tena loza koa izany ka. Fa aiza izao Dada e? Mbola aty Ambanidia fa mitohana be ny fiara e. Antsoy aloha ny fokonolona hanampy anareo hamono afo. Ka efa eto ary ny fokonolona fa mitazana fotsiny ny firehatry ny afoko. Oadray! Fa maninona ry zareo no mitazam-potsiny fa tsy mba mamonjy? Ka maty ny paompy dia tsy misy rano azo taomina e! Ny olona koa tsisy mahafoy ny tahirin-drano any an-tranony any akory. Tena raharaha koa izany. Aleo fa hiala bus aho dia handray taxi moto mba ho haingana e! Sady, oay! Loza fa voalelaky ny afy avy aty amintsika ny lavarangan-dRasanjy ry Dada a! Zany ve? Koa tsy loza miampy atambo raha mahazo ny lavarangan-dRasanjy ny afo? Ny andro koa maina sy mandrivotra be. Oay! Mirehatra be ny lavarangan-dRasanjy fa tongava haingana ry Dada a! Eny e! Tena loza fa mirehatra hatramin'ny tranon'olona ary tsy ho afa-bela amin'izany koa tsika. Misy miala sofera a! Misy miala! Sao vao tena very tsika ry Arivelo a! Kila tanteraka ny tranontsika e! Ny loza koa dia ny afo nihitatra sy nandoro ny lavarangan'i Ngara Sanjy. Eh, atao ahoana ry Sahondra? Loza efa miandry izao ka tsy maintsy zakaina izay vokany e. Ireto entana vitsivitsy eto an-tokotany ireto sisa no mba azonay sy Mamisoa navoaka. Fa ny sisa dia may sy lasa lavenona daholo. Ok izay hono e. Izay antsika vao ho very tanteraka e. Hum, tonia aloha Sahondra a. Na ny antontan-taratasy rehetra momba antsika aza ange tsy tafavoakanay intsony e. Izany ve ry Sahondra? Eny hoa. Tena mbola raharaha be koa ny hikarakara an'izany izao ko. Ka efa nirehitra ange ny trano tamin'izaho sy Mamisoa avy tany amin-dry Mamy e. Izay voarambin'ny tananay ihany sisa no tafavoakanay fa vetivety dia nihitatra ny afo. Dia ireto entana kely ireto izany sisa no mba tafavoaka tao? Izay mianaka aza saika maty raha niraikiraiky tao fa nirehitra sy nianjerazera ny valin-drihanako. Tena henjana aloha e! Ny loza koa dia ity lavaranga ingara sandry satrin'ny afo avy ety amintsika ity ko. Soa aza fa tonga ihany ny mpamonjy voina dia mba ny lavarangana fotsiny no may fa ny tranontsika no tsy misy azo natao inona intsony. Eny e, tsy hanaiky mora amin'ny fahamaizan'ny lavarangany koa nefa ange i Garasanjy e. Ary asa izay ho vavany amintsika izao. Atao ahoana fa tsika aza mba tratran'ny loza tsy nampoizina ange e. Loza azo nisorohana fa tsy hoe tsy nampoizina ry Sahondra a! Tsy azoko ny tianao lazaina. Ka tsy avy tamin'ny efitranon'i Fenohery ve ny hatombohan'ny afo hozy nareo e? Izany aloha raha ny filazan'ny olona nahita ny fiatombohan'ny afo e! Nisy zavatra nataony izany tao an'efitrano tao. Izany hoe vokatry ny nataony no nampirehatra ny trano. Aza melohanao sahady ohatran'izany kosa ny zanako ry Arivelo a! Tsy misy mahalala an'izay tena nahatonga ny afo ange tsika e! Noho ny tsy fitandreman'i Fenohery fa inona indray e? Ary aiza moa izy izay? Efa niteny tamiko ange izy fa ho any amin'ny namany dia hariva vao mody e! Efa hariva anie nefa izao e! Dia maninona toa mbola tsy tonga ihany izy? Asa re fa vacances moa ny andro dia mba miaraka amin'ny namany any izy e! Eh moa izany fitaizanao zanaka ry sahondrako! Ary mamosonaka aiza? Iny tany iny izy fa avy nijery ny famonoana afo tao amin-dRingarasanjy. Eny tokoa! Nanahoana re tsy ny famonoana afo tao amin-dRingarasanjy tao? Ny afo aloha mba voafehy mpamonjy voina ihany e! Dia ny lavarangana fotsiny no tena may. Saingy tezitra be Ngarasanjy a! Izany ve retsy? Tena nisavoaka sady nivazavaza tamiko mihitsy izy ry Neny a! Ka nivazavaza ahoana an? Hoy izy hoe, Tsy ataoko vita mora izao ry Mamisoa fa ataovy amboary indray ndry haingana ny lavarangako a! Raha tsy vitany ao anatin'ny herinandro io hozy izy dia hitory azy a! Izao saika may tanteraka ny tranoko noho ny hadalanareo mianakavy hozy izy. Izany aho fa tena menatr'olona mihitsy nanaovany an'izany a! Eny e, tsy maintsy mankao amin'i Ngarasanjy tsika aloha hifandamina aminy e! Avy eo mihevitra an'izay trano hitobiantsika. Ka maninona moa raha any amin-dry Mamy tsika no mipetraka mandra-paha e? Ny andro koa efa hariva. Asa! Tsy maninona raha vonona handray antsika izy fa ny ahy ny fianakaviako lavitra be daholo. Ahoana moa bebe no tsy handray antsika ry dada? Tsika ary mba niharam-boina ko. Eny e, fa andao aloha ho atsy amin'i Ngarasanjy ry Sahondra. Mino aho fa miandry fatratra antsika izy izao mba hanaparany ny hatezerany. Humm, mandehana irery any ianao fa za tsy hahatanty ny treron'iny rangahy iny ka, marina e! Ndray kosa ry Neny e! Dia dada rery ve ny hiatrika ny hatezeran'i Ngarasanjy e? Tsy mahatonga any ary Mamisoa fa aleoko miandry entana eto a, marina e! Eny kosa e! Tsy maninona ary fa aleo za no any e! Andrasonareo vetivety eto ny hitantsika aloha fa lasa aho. Ndry, mampalahelo ahy ny mijery an'i Dada ry Neny. Tsy maintsy handevilevy ahy izao i Ngarasanjy. Ary tsy hanaiky mora ny lavarangan'ny tsara tarehy may ny afo. Tsy ho ahy indray indray ve ny hifona sy hanao an'izay hifanarahana aminy e? I Fenohery mbola tsy mody foana izao no manahiran-tsaina ahy. Oay letie e! Ahoana izao? Toa nirehatra ny vovotsika Rabovy a! Kila tanteraka ry Fenohery a! Ireo entana kely ireo sisa no mba tafavoaka. Zany ve? Eny hoa! Tena grave ity marina. Fa ahoana no nampirehitra azy e? Zay koa ary mba manontany tenako. Ny afo avy tao an'efitranonao ange no niatombohany e! Afo avy ao amin'ny efitranoko ahoana akory Mamisoa a! Amiko. Za ary anie izao vao tonga e! Marina ny voalazan'ny zandrinao fa avy tao amin'ny efitranonao tokoa ange ny afo e! Kôzy a! Hum! Ka inona ary no mety niteraka ny afo tao an'efitrano kozy nareo ka? Mety ny afo tsigaranao fa inona indray? Aza mifanendrikendrika kely ry bavy kely a! Dia efa mikôzy an-dry aza e! Ka inona fotsiny ary no mety niteraka afo avy tao an'efitranonao e? Aiza moa no ahafantarako an'izany fa dia za koa anie mba gaga e! Aa! Aza lozanareo dahy miady hevitra eo re fa ze atao zao no tokony ho heverina e! Eta hoa Rabofy. Tena kivy aho rangaha. May daholo izany ny balako sy ny zavatra rehetra rehetra. Ny ahy koa aza angaha misy azo navotana intsony. May hatramin'ny fitaovam-pianarako. Soa ihany fa mba vita ny fanadinana. Ary ahoana koa lavarangan-dRasanjy may io? Nga nitatra hatreny ny afo e? Ka mifanakaiky be ny tranontsika sy ny azy na dia voasaraky ny tamboho azy e! Soa fa mba tonga ny mpamonjy voina fa raha tsy izany dia may koa ny tranony. Fa fa zao ry Mamisoa a! Ahoana ry Neny? Rehefa tonga eo ny rainareo a, dia tsy ilaiko ndry miteniteny an'izany hoe mety ny afo diaran'i Fenohery izany no nampirehitra ny trano. Tena izany mihitsy Rabovy a! Azon-dry ve izany e? Eny re ry Neny a! Fa mbola tsy tonga angaha Rabainina? Sa lasa izy? Mbola lasa niresaka tsy amin'ingahy Rasanjy izy ka. Asa koa izao izay hanaovany an-drainareo ao amin'io lavarangany may io. Tsy manaiky an'izao mihitsy aho ry Arivelo a! Izao ny lavarangako levon'ny hafa vao aminareo. Tsy manaiky mihitsy aho a! Ifonana re ry Ingahy Rasanjy a! Avy tsy nampoizina moa le izy sady za koa mbola tany am-piasana rahateo anie e! Tsy misy tsy nampoizina izany e! Ifonana. Tany ve hirehitra fotsiny amin'izao raha tsy noho ny tandrevakareo mianakavy e! Soloinareo ny lavarangako fa tsy manaiky an'io aho! Amin'ny maha raim-pianakaviana ahy ny hifonako eto anatrehanao re ry Ingahy Rasanjy a! Tsy ny fifonanao rangahy ty no nampiverina ny lavarangako ilan'ny afo a! Volan'adala angaha ny volako nanorenana azy a! Volan'adala ny volako! Tsy miteny kosa aho hoe volan'adala fa mba mitalaho ny indra fonao re e! Traboina tanteraka izahay ankehitriny. Tsy izany no nahatraboina anareo ka miala tsiny aho a! Ny lavarangako solonareo fotsiny no fantatro. Eny ary e! Satria moa avy aminay ny hadisoana dia. Izany mihitsy ka! Dia tsy maninona fa ezaka izay ny hanolo ny lavaranganao e! Fa mba mangataka fotoana kely fotsiny izay mba hanamboarana azy. Omeko herinandro nareo e! Herinandro? Ampy hanorenana lavarangana ny herinandro rangahy a! Ekeko izany saingy mbola hitady ny vola hananganana azy ange izay e! Hainao ihany ny fahalafosan'ny zavatra ankehitriny. Sady izaho koa moa mpiasa madinika rahateo fa soferan'ny orinasa ny asako. Za nga no naha sofera anao? Hein? Ny fantatro dia ny lavarangako tafaverina amin'ny laoniny afaka herinandro anio. Azo? Ka mety tsy ho tratrako ange izany fetr'andro lazainao izany e! Dia miala tsiny aho fa hitory a! Aoka re marina e! Mahalala olona amin'ny fitsarana aho ary afaka hanagadra anao na anio dia anio ihany aza noho ny ankasomparana nataonareo tamiko. Mba amindrao fo re izay e! Marina e! Mitalaho aminao ry Ingahy Rasanjy a! Herinandro ihany hoa nomeko. Aza atao an'izany moa e! Ka na ianao no miantoka ny fanamboarana azy na vola no omenareo hanamboarako ny lavarangako. Fa vola ohatrinona ary no tokony mahasolo ny lavaranganao raha tsy mahadiso e? Humm, 10 tapitrisa ariary dia mahavita azy fa tsy hanasaro-javatra e. An? Isika koa trano atsimo sy avaratra rahateo. 10 tapitrisa ariary hoe ry Ingahy Rasanjy? Ny plafond na ny valin-drihana tamin'ny lavaranganao ihany nge no tena main'ny afo e! Fa ny karazam-boninkazo nandravaka ny lavarangako tsy misy dikany. Tsy niteny an'izany kosa aloha aho e! Torak'izany koa ny arofanina sy ny rindrina maintin'ny setroky ny afonareo, an! Tsy maintsy tafaverina ao amin'ny laoniny avokoa izany vao azoko ekena an! Dia ahoana re izany e? Ahoana amin'ny ahoana fa misafidy ianao na hanamboatra azy mivantana na hanome vola 10 tapitrisa hanamboarako azy. Herinandro ihany no omeko an! Fa raha dilan'izay dia any amin'ny fitsarana tsika mifanazava. Enjehan'ny eritreriny. Nosoratan'i Axiel. Novelomin'i Anjariliva. Vanintsoa. Niaraka tamin'i Le Mec. Ariliva. Ary Taina Nantenaina. Roland Ramanantsoa no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Mbola hitohy.